Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alakamisy 23 jona 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 24 jona 2022 amin'ny 6 ora maraina. Ho amorontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est. Andrahona mizodokodoko. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Vohemar. An'Onjabe na hahery ny ranomasina, hahavon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra. Hisy andro anatony ny avy atsimo atsinanana. Cap Est hatrany Mahanoro. Anorana tandrifin-drahona vitsy ny tolakandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina, hahavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Hisy andrano madinika avy atsimo atsinanana. Mahanoro hatrany Taolagnaro, ho lalovan'orana tandrifin-drahona. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, hahavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Hisy andrano madinika avy atsimo. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, hahavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra. Hisy andrano madinika avy atsimo. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, hahavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra. Hisy andrano avy atsimo. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, hibaliaka ny masoandro. Ho avy andrefana na atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina, hahavon'ny onja latsaky ny 1,5 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Mahajanga. Adin'ny mpanonja an-dranomasina, hahavon'ny onja latsaky ny 1 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra manakaiky an'Analalava sy any amin'ny tendrony avaratra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa any Ekafo ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho toy ny adin'ny mpanonja an-dranomasina, hahavon'ny onja latsaky ny 1,2 metatra.